Solika avy ao Tsimiroro, Valorivo sy Eninalina sy Raetsy Baril no miandry ny handefasana azy. Noraisin'ireo kristianina katolika tamin'ny fomba manitriketrika androany ny eveka ny dioseziny Tsiroany Mandidy. 17 amin'ireo mpikaramanady 20 namono ny filoha haïtianina Juvenel Moïse no efa tratra. Santino mavao ny televiziona malagasy arahanao izao arivo izao. Akoryaletsika jiaby tonga sondray atao anatin'ny fampahalalam-baovao ny televiziona malagasy amin'ity matonala ity mikaiky antsika anaraka izany hatramin'ny farany. Ny tapany voalohany fampahalalam-baovao mandalo eto Antananarivo amin'izao fotoana izao ny gouvernoura rehetra manerana nosy anisan'izany ny gouvernoura ny faritra Androy. Androany dia nanatanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety ny tenany nanaova ny tatitra ny zava-misy marina amin'izao fotoana izao any Atsimonosy fa teo ihany koa ireo asa efa mandeha amin'ny famahana ny olany kere any antoerana. Tsotso fanomezana sy Andry Rajaonarvao. Mizara roa mazava tsara ireo asa mandeha any Atsimonosy amin'izao fotoana izao amin'ny famahana ny olany kere raha ny tatitra nataon'ny gouvernoura ny faritra Androy. Voalohany, mitoy ny fanatanteran'ireo vahaolana maika sy ilaina eo ny eo toy ny fizarana ny sakafo sy ny zavatra ilain'ny mponina andavanandro. Coordination opérationnelle contre les kere na ny CCOK dia efa enimpolo latsaka kely ny fizarana sakafo natao ankoatra ny atao ny ireny mpiara-miombonantoka toy ny PAM, ny CRS, ny GRED, ny ONN, CPGI sy ny sisa. Manao ny ataony ihany koa ny tsara sitam-poa zay anatina fikambanana na ONG na fondation sy ny sisa. Ny faharoa indray dia ny fanatanteran'ireo paikady sy drafitra ary foto-drafitra asa maharitra anafoanan'izay kere izay. Efa voaresaka tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra rahateo ny andinindininy drafitra anatanteran'ireo FDB sy tetika asa 13 tapaka nandritra ny fikaonandoha lehibe no tanterana taolataolany aro ny 11 sy 12 jona teo. Anisan'ny efa mandeha ohatra ny famanany olany rano izay azo lazaina fa olana fototra ny toerana. Fanamboarana fantsona goavana be na pipeline zay efa misy moa ny potaka ary doublena ny débit-nio. Efa mandeha tsara mitsika amresaka zao tovy amin'izany ny aviany efa zay efa andalam-panamboarana ihany koa tsy mitsinjo ny ankehitrintsika zao miresaka sy miaraka eto zao fotsiny fa indrindra ho any taranaka faramandimy izay ny zava-misy eto. Fanohararotany gouvernoura tamin'ity tafa ho an'ny mpanao gazety ity ihany koa ny nitondrana sy ny nanamafisana ny fanazavana ny momba ilay filazana fa mihinana hoditro ny fanaovana kapa ny mponina ao anatin'ny faritra iandreketany. Mbola naveriny teto fa diso tanteraka izany. Hoditra ohatriny nareo tompoko ny rano mahamasaka an'iny mba valio nareo raha izay ohatrina ny kitay mahamasaka an'iny mba valio mampalahelo fa malagasy misy minia mikipy ny sasany hoe zay manko ny olana eto fankahalana olona anankiray fotsiny na dia lasa manakipy maso hoe tsy mijery ny tena marina misy. Tanjona petraka ny fitondrana moa taorian'ny fikaonandoha natao ny anovana tanteraka ny faritra atsimo Madagasikara antony nanaovana fanamby na engagement lehibe tany an-toerana. Ny tsy fisiany rotsakorana ahafahan'ny mamboly no tena olana any Androy hoy Latimer Ranger tamin'ny alalan'ny ady hevitra omaly teto amin'ny televiziona malagasy fa tsy ny tsy fisiany rano sotroina akory. Famintinan'izay hoetiny Aurelia Rafinga. Diso ny fivoizana matetika efa tany tsy misy rano i Androy hoy Latimer Rangers. Fohy loatra ny fotoana ilatsahan'ny ranorana ka tsy ahafahana mamokatra. Ny tsy fisinkoanina noho ny tsy fahafahana mamboly no antony kere any Atsimo. Misy rano abokoa reo faritra reo ary manana renirano na ny hosotroina na handrokanina na hanasandamba na handrona zany. Fa raha vao tsy latsaka ny ranorana eo amin'ny volana oktobra, novambra, desambra, janvier, février, mars dia tsy afaka mamboly ny tantsaha an-tanoy. Ka rehefa tsy afaka mamboly
dia tsy afa-mamokatra, rehefa tsy afa-mamokatra dia tsy manana vokatra hatao tahiry hoanina isan'andro. Fitarian-drano avy amin'ny renirano Nifao ihany no vahaolana maharitra. Ary dia nilatsaiko tao anatin'ny gazety Midi Madagasikara tamin'ny taona 1970. Fitarihana renirano Faho avy any Faradofay mandritry ny 70 kilometatra avolo d'oiseau tonga any aty Atsinanan'Ambombe dia zaraina ho an'ny velarantany rehetra rehefa avy eo dia tondrahana le faritra rehetra ka nalatsaka na tsy latsaka ny ranorana dia afaka mamboly foana zany. Anisan'ny nanampitrotraka ny Kere tany Androiny nandefasan'ny Frantsay bibikely mamono raketa ny taona 1970. Ny raketa izay niantoka ny fahavelomany foko Antandroy hatramin'izay na nisy na tsy nisy ny Kere. Ila Frantsa zay napiditra an'ilay bibikely le atao hoe cochenille, le avy tany La Réunion tamin'ny taona 1929 ka nampidirina manerana ny faritry Androy mba hamongorana le fisian'ny raketa izay sakafo ny foko Antandroy. Omeo rano fotsiny, zaraza misy vaza mihetsika, io nisy hatramin'izay noho ny fisolelana ireo Antandroy sasany ho hiatrany Latimer. Tahotra ny lazany tao am-pony betsaka sao hanohina ny mpitondra. Ivadika eo amin'ny tontolon'ny fanabeazana isika ny farina tamin'ny fomba ofisialy androany ilay atrikasa no tanterana tetsy amin'ny Carleton nanaovana jeritodiky ny teti-pivoarana ho an'ny fanabeazana na ny PSE. Nisy ireo loha hevitra fitonodinina nandritra ny 3 andro ary taorian'izay nisy ireo fehi-kevitra nivoaka ho fanatsarana izay tontolon'ny fanabeazana izay totsy fanomezana sy Andry Rajanavao. Fanomezan'ireo fitaovana rehetra ilain'ny eny fotony mba hanatsarana ny fanabeazana any amin'izy ireo na ny décentralisation, eo ihany koa ny politika ny mpanabe na ny fanatsarana ny tontolo manodidina ny mpampianatra. Ireo ny tena zava-dehibe nodinihana tao anatin'ny 3 andro nanaovan'ity jeritodiky ny teti-pivoarana ho an'ny fanabeazana na ny PSE ity. Raha ho an'ireo ministera telo voakasika, misy ny asa atao avy hatrany. Dia miankina indrindra amin'ny kalitao sy ny fahaizana ananan'ny mpampianatra. Dia eo koa moa zany ny fanatsarana ny curriculum. Ireo rehetra moa zany amin'izao dia efa ilofosany ministera tanteraka ka alohan'ny fidirana ho avy izao zany dia efa vita daholo zany ny fanatsarana andreo na ny fanofanana ny mpampianatra hiatrika ny fidirana ho avy. Efa manomboka zany izao ny fandinihana eto anivon'ny ministera araka ny tsoakevitra azo rehetra teo zany ahafahana manatsara n'le politika izay efa atao eo anivon'ny ministera. Ny volana septambra izao dia mbola isy ihany koa ny ady hevitra ho atao mbola ao anatin'izay PSE izay ihany ka ireo loha hevitra tsy voaresaka teto indray toy ny fandaharam-pianarana sy ny maro hafa nodinihana amin'izany. Ao anatin'ny fampiroboroboana ny vehivavy kosa ny eo tamin'ireo fikambanam-behivavy sy tompona andraikitra ara-panjakana tany amin'ny distrikany Mananara Avaratra ny ministry ny mponina nanazava ireo lasa ataon'ny fitondram-panjakana indrindra ny fampiroboroboana n'izay vehivavy izay. TVM Mananara Avaratra. Nanao fitsidina aran'asa taty amin'ny distrikany Mananara Avaratra ny ministry ny mponina Ramatoa Michel Bave Angelica avy hatrany dia neona ny vantana tamin'ireo fikambanam-behivavy sy ireo tompon'andraikitra ara-panjakana. Nambarany ministra ihany koa fa hiezaka izy amin'ny fampiroboroboana ny fikambanam-behivavy mifanaraka amin'ny fandaranasa ny fitoram-panjakana ka nanolotra lela vola mitendina enety sy roa tapitrisa ariary ho fanohanana azy ireo. Nasiany Ramatoa ministra resaka ihany koa ny fanavaozana ny tranom-behivavy aty amin'ny distrikany Mananara Avaratra.
Ambaran'ny ministra Ampabemas dia apetraka ny vato fototra anamboarana fotodrafitrasany bureau manara-penitra ho an'ny mponina. Entitra ny tenany amin'ny ady amin'ny herisetra sy fanolanana zaza tsy ampy taona. Zava-dehibe ho an'ny vahoaka sy ny fitondram-panjakana aty amin'ny distrika ny Mananaravaratra ny fididim-paritra nataony izao. Tafiditra ao anatin'ny tapany faharoa fampahalalam-baovao isika, olona maro no liana amin'ny ady hevitra misokatra no karakarainy omnisy nandritra ny 3 andro. Samy nasintona olona avokoa ireo loha hevitra nentina teo anatrehany manam-pahefana manokana izay ny tarika ny ady hevitra. Njakasaratra Randriana Arososy Fanira Andriamanana no hitaritra an'izay. Akoatra ny ady hevitra mikasika ny uranium, ny rampitany any amin'ny faritra Atsimo-Nosy ary ny momba ny fitrandrana solika dia isan'ny nasintona mpandray anjara maro tokoa ny momba ny hetra amin'ny fitrandrana sy ny lafin'ny tontolo iainana. Misy an'ilay tsy fahalalany avy any amin'ny na atsika na publika na mpiara-monina mikasasana hoe ina tsara ny anjara andraikitry ny sehatra ny fitrandrana sy fikarana solika sy ny loharano sy faditsika. Ohatra hoe hetra zao hoe totsy maharay ny olona any amin'ny toerana izay misy any projet ohatra na hoe to manimba tontolo iainana fikarohana izany hoe manokatra le ady hevitra zany fa dingana voalohany mba ahafahantsika ndrosy manatsaratra. Raha ny momba ny fitrandrana solika ao Tsimororo kosa indray miroso ny dingana ho an'ny orinasa misehatra amin'izany. Ny amin'ny Tsimororo dia zareo mbola ao anatin'ilay ataontsika hoe phase de développement mamaritra n'ilay fanaovana n'ilay essai de production izany zao ary rehefa nanao an'ilay essai moa zany izy dia misy 160,000 barils eo zao no anatin'ilay température zareo any Tsimororo izay niandry nandefasana anazy avy eo mitohy indray ilay essai dia araky ny firosony amin'izay vao miditra amin'ilay hoe fitrandrana commercial le eritreretintsika amin'izay zany hoe iny fa efa tena manondrana amin'izay tsika malagasy. Fantatra nandritra ny ady hevitra misokatra fa 700 seninalina sy valetsy kilometatra toradroa ny rampitany any amin'ny faritra Atsimo-Nosy azon'ny Madagasikara angatahana. Faritra efatra no misy tahirina uranium dia ny ao Tranimaro, Makay, Vinanikarena ary Folakara. Olona miisa 590 kosa no nandray anjara tamin'ny ady hevitra misokatra ary 7 isa-minitra no niditra tamin'ny alalan'ny VVV teboka omnisy tsipika 570 teboka AMZ plateforme en ligne no sokafan'ny omnisy nandritra ny fankalazana ny 570 taona ary mbola azo ampiasaina hatramin'ny volana Desambra 2024 avy izao. Dingana vaovao no atrehany omnisy manomboka izao hitondra fanatsarana amin'ny lafiny maro ny tsoakevitra azo nandritra ny 3 andro nanaovana ady hevitra misokatra. Fantatra izany nandritra ny fankatoavana tamin'ny fomba ofisialy fanakatonana tamin'ny fomba ofisialy ny fanamariana ny fa 570 taona nananganana ny omnisy teto Madagasikara. Njakasaratra Randriana Arososy Fanira Andriamanana Drany. Loha hevitra stratejika enina mifandraika amin'ny fitrandrana solika sy harena kibony tany no nanaovana ady hevitra misokatra ka ho an'ireo tsy afaka nanatrika mivantana teto amin'ny lapan'ny tanàna Antananarivo dia niditra mivantana tamin'ny alalan'ny plateforme en ligne. Ny adian-kevitra ny momba ny fitrandrana solika, ny fangatahana rampitany any amin'ny faritra Atsimo-Nosy, ny hetra, ny tontolo iainana, ny fitrandrana uranium ary ny momba ny laboratoire eo anivon'ny omnisy. Hitondra fanatsarana fomba fiasa amin'ny 570 taona manaraka ny tsoakevitra nandritra ny 3 andro nanatanterahana azy. Ny zava-dehibe amin'ny 3 andro ny sisire zany dia fahafantarana koa ny hevitr'ireo mpiara-monina ankahazo resaka ohatra hoe société civile na ireo tafiditra any amin'ny resaka environnement, resaka momba ny hetra ohatra zao izay tena hoe naka fotoana be ny nanaovana ny ady hevitra tao afaka nangona daholo ireny hevitra ireny ahafahana manatsara satria ny tadintsika zao dia andeha hiroso an'ilay hoe fampandehanana ny sehatra fitrandrana sy fikarohana solika sy ny loharan-karena sy faditsika io dia ilay hoa hevitra mivoaka ireny no aravina entina any amin'ny ministera piasy izay ministera tokon'andraikitra tafiditra amin'ireny ahafahantsika mametraka ny ohatra hoe fehezan-dalàna manatsara ny sehatra izay aloha dia vadingana iray lehibe.
Ny tale jeneraly loharan-karena stratéjika no nisolo-tena ny ministry ny Arena Kibonitany tamin'ny fanakatonana ny fankalazana ny 570 taona ny OMIS. Ny ben'ny tanàna Antananarivo no napetrany fankalazana nandritra ny 3 andro. Anarivo ny ary nisandrahaka tamina firenena maro kosa ireo nandray anjara tamin'ny adivitra misokatra. Fa mandidina kosa ny raharaha famonoana filoham-pirenena tany Haïti, 20 amin'ireo komando 20 voalaza fa nandray anjara tamin'ny famonoana ny filoham-pirenena dia voalaza fa teratany kolombiana, roa kosa amerikanina, tratra ny 70 mbola karona ny 8 miazakazaka be moa ny vaovao momba ity raharaha ity. Maro ireo firenena naneho ny heviny, ao ireo nanidiny sistany nanamafy ny fiambenana ny filohany hoentiny priskara kotondrasana amintsika ny antsipriany izay. Mivoatra aingana dia aingana ny vaovao momba ny famonoana ny filoham-pireneny Haïti Jovenel Moïse. Ireto hitantsika misary ireto ireo andiana komando miisa 70 voalaza fa nandray anjara tamin'izany famonoana izany, 10 teratany kolombiana, roa kosa amerikanina. Tratehaka tao amina trano iray misy ny masovoan'ny Taiwan ny sasany tamin'izy ireo, toerana izay voalaza fa nidirana ankeriny ary tsy lavitra ny trano fonenan'ny filoha. Raha ny loharanom-baovao avy amin'ny polisy any an-toerana dia 20 ireo komando nandray anjara tamin'ny famonoana. Akoatra ireo tratra sy maty, mbola misy valo ifampitediavana ankehitriny. Tsy mbola fantatra kosa hatreto iza ny tena naniraka ireto mpikaramanady ireto. Ny mahagaga hoy ireo mpandinika dia kolombiana ny 20 tamin'ireo mpikaramanady. Misy fandraisany amin'ny Kolombia ve? Mandeha ny fanady adiny ary nilaza ny ao Bogota fa hiara-iasa amin'ny fanjakana haïtiana hitadiny marina. Toy izany koa ny amerikanina handefa ny FBI anampy ireo mpanao fanady adiny. Tsahivina fa nisy amerikanina roa tafiditra ao anatin'izao famonoana ny filoha haïtiana Jovenel Moïse izao. Mbola mampanontany tenany maro ihany koa ny nahatafiditra ireo komando ireo atao amin'ny trano fonenan'ny filoha. Ny masovoan'ny Haïti ao Frantsa, Jean-Josué Pierre, dia nilaza fa raha ny loharanom-baovao dia nanambana ny hitifitra izy ireo raha tsy mametraka fitaovam-piadiana ireo mpiambina akaikin'ny filoha. Tao ihany koa ny loharanom-baovao hafa izay miteny fa mody ny laza ho anao fisafonana ny manodidina ny tranon'ny filoha ireto olona ireto. Ao ireo miteny fa tsy kombakomba tamin'ireo mpiambina tsotro izao. Ireo mpiray voatorindrina tamin'ny filoha Jovenel Moïse rehefa nanontaniana dia nilaza fa gaga ny amin'ny goragora amin'ny fiambenana ny trano fonenan'ity filoha ity. Misy fotofoto tanteraka araka izany ny zava-misy ao Haïti. Ankilan'ny raharaha momba ny praiminisitra izay tsy fantatra mazava hoe iza marina, Claude Joseph sa i Ariel Henry. I Claude Joseph milaza fa misolo toerana vonjomaika ny filoha. Ariel Henry kosa notendren'ny filoha Jovenel Moïse andro vitsivitsy lasa izay ary efa ho tokony nandray ny toerana maha-praiminisitra azy. Je ne peux pas fermer l'œil depuis mercredi. Andaniny, ireo vahoaka miaina ao anaty fikorontanan-tsaina sy tahotra ny amin'ny mety ho fitarany raharaha ity. Miantso ny firenena mikambana sy États-Unis andefa andeha tafika hanamafy ny fampandriana fahalemana sy hiaro ireo toerana stratéjika ny tompona andraikitra ny Haïti. Manamafy ny fiambenana ny filohany ireo firenena manodidina. Misy mihitsy ireo manidy sistany tahaka ny Repoblika Dominikana. Ny zava-misy ao Haïti izay misy fiantraikany goavany amin'ny politika maneran-tany, indrindra fa ho an'ireo tany mahanitra, marefo ara-toe-karena sy ara-pandriampahalemana. Araka ny efa nambara teo dia mivoatra haingana ny vaovao momba indrara famonoana filohan'ny haïtiana iny. Misy ihany koa ny horonan-tsary sy ny vaovao farany voarainay makasika izay arahantsika rehefa avy eo rehefa vonona ny sary. Au total, impliqués dans l'assassinat du président haïtien Moïse Jovenel sont aux arrêts. Ce sont en majorité des Français et des Américains. L'objectif principal pour ces professionnels du crime, éliminer les dirigeants qui s'opposent à la vision occidentale. Ces derniers qui ont criblé le président haïtien de balles de la tête à l'abdomen ont été saisis à l'ambassade de Taïwan, tout proche de la présidence. Ils y sont entrés par infraction.
L'arrêté signé par une quinzaine de ministres a permis aux forces armées haïtiennes de procéder à l'arrestation de ces criminels. Il était question de faire des perquisitions dans le domicile de toute personne afin de recueillir toutes les informations permettant d'appréhender les assassins. Interdit toute réunion de nature à exciter ou à entretenir le désordre sur le territoire. Il était également question de contrôler l'accès aux voies de circulation, renforcer les dispositifs de sécurité, instaurer des mesures de sécurité spéciales et aussi de prendre toute mesure, généralement quelconque, permettant d'arrêter les assassins du chef de l'État. Résultat final, 26 mercenaires professionnels démasqués. L'opération a été mise en branle depuis mardi dernier où 4 mercenaires ont été tués, 2 interceptés et 3 policiers pris en otage, libérés. 5 voitures ont été récupérées, dont 3 brûlées par la population, mais aussi un très important arsenal d'armes de guerre, de munitions et du matériel militaire. L'assassinat de Moïse Jovenel plonge le pays plus loin encore dans l'instabilité. Le défunt président, âgé de 53 ans, avait nommé lundi dernier Ariel Henry à titre de nouveau Premier ministre, mais celui-ci n'était pas encore entré en fonction. Le Conseil des ministres, sous sa présidence, exercera le pouvoir jusqu'à l'élection d'un autre président. En attendant, les mercenaires professionnels français et américains en majorité seront capturés et traqués par l'armée haïtienne. Araka ny narahantsika teo iny dia 420 ireo mpikaramanady tratra ny ariva teo. Teratany frantsay sy amerikanina ny akamaroany. Ny tanjon'izy ireo dia ny hamono ireo ampitondra manohitra ny tandrefana. Fepetra maro moa no niraisy ny mpitondra any an-toerana anamafisana ny fandriam-pahalemana raha iny vaovao narahantsika teo iny ihany. Anisan'izany fepetra izany ny fisavana ny tranon'ireo izay rehetra mety misy fifandraisana amin'iny raharaha iny, fa ao ihany koa ny fanaraha-maso ny fivezivezena any Haiti, fanamafisana ny fandriam-pahalemana any an-toerana. Ivadika eo amin'ny pejy fizahantany isika. Ny faran'androany ilay hetsika tsena be ny fizahantany ho tanterana nandritra ny 3 andro tetsy amin'ny zaridain'Antaninarenina. Tratra moa ny tanjona ho an'ny mpikarakara manomboka liana amin'ny fizahantany anatiny ny Malagasy. Rivara Voanarivo sy Joël Randriamparany. Mbola Sainte Marie, nosy be ary mahajanga-trany hatreto ny mahasarika ireo Malagasy raha resaka fizahantany anatiny. Na izany aza, efa manomboka mahalinany maro ihany koa ireo toeram-pizahantany na site touristique ahafahana miala voly sy manao fanatanjahantena toy ny fandehanana an-tongotra na randonnée, ny fanaovana kayak sy ny plongée. Fantatry ny olona ny tsingony Bemara, fantatry ny olona ny sary, fa io maka io tena mbola hoe pesaka ny zinafantatra fa tamin'ilay faranteza nalefanay produit farany misy izy be misy ny olona tonga dia nytelefônanay hoe ahoana maka io fa tena tianao zay. Efa hitanay andro malagasy efa manomboka tian'le hoe mizahatany dia nanomana tolotra vaovao zany izahay tao anatin'izay anisan'izany hoe resaka tray manakary sy ny sambava ny mafana zany tena nahagaga ihany koa fa tena le tray manakary koa tena besaka ny olona sady nahazo le lohamasina vaovao tsika dia rassuré daholo ny client zany hoe afa ihany ny développement. Anisan'ireo sehatra voamafy noho ny krizy ara-pahasalamana misy maneran-tany ny fizahantany. Paikady maro no entindreo mpandraharaha manosika ity sehatra ity, indrindra amin'ny fampiroboroboana ny fizahantany anatiny. Sapanay fa mavesatra foana zany fandoavana na dia efa natao izy hoe tolotra ho an'ny mpanjifa zany dia manana possibilité zany mandroso kelikely arak'izay fahafahan'ny tsirairay sy midiran'olona sakerinandro na isambolana fa mila tena 5 andro alohan'ny hiangana zany. Fa efa nadidy fantatra fa hoe sarotro ihany hoe tsy dia manana fa mizana mihitsy zany hoe dia aleo le olona atao detaty bebe mba ahafahan'ny olona mba hoe Telo andro no naharetan-tsena be ny fizahantany, tratra ny tanjona ho an'ny mpikarakara. Tena nitombo be ny mpitsidika raha oharina tamin'ny andriam voalohany sy faharoa. Hitanay koa hoe
mitombo ny fahaizan'ireo mpitsidika ireo amin'ny faritra eto Madagasikara amin'ny lafiny fizahantany tena manomboka liana malagasy amin'izany fizahantany anatin'izany izay mpikarakara tena afa-po tanteraka ary nonay fa tratra ny tanjona hoe 7 arivo ny mpitsidika. Andiany fantelo amin'ny tsenabe ny fizahantany amin'ity taona ity mbola itony hetsika raha ny fanazavana. Eo amin'ny pejy finoana kosa araka ny efa natsidika tamin'ny lohatenim-baovao dia noraisina androany eveka vaovao voatendry hitantana ny diocèse ny Tsiroany Mandidy ka diocèse marobe manerana ny nosy no tonga nanotrina izany fahatongavany tany amin'ny diocèse ny Tsiroany Mandidy izany. Jenny Rary Malalason TVM Tsiroany Mandidy. Ny 30 aprily 2024 no nanendreny Papa François any Monseigneur Andriana Antenaina Gabriel hitantana ny diocèse ny Tsiroany Mandidy ka izy no eveka fahaefatra hitondra ty diocèse ity. Aoka tsy ny sitrapoka ane no atao fa ny anao. Io ny teny filamatra izay nanamarika ny fandraisana sy ny fanamasinana ka vonona ny andray ny andraikitra mahaeveka azy izy. Vonona ho evekanareo rehetra eto amin'ny faritra Bongolava. Vonona miaraka amin'ny Eglise Katolika eto amin'ny faritra Bongolava hiara-iasa hitisy hanompon'ny vahoaka amin'ny mpamarinana ary vonona ihany koa ny ho akaiky ny vahoaka hiaro hanampy ary hanohana ny vahoaka indrindra ireo izay madinika indrindra. Raha tsaivina dia efa taona no efa tsy nisy eveka teto amin'ny diocèse ny Tsiroany Mandidy ka fietsika feno faliana no hita taratra teny amin'ireo kristianina marobe ny tsena azy. Ny rahampitso 12 Jolay 2024 moa no hanamasinana azy ho eo amin'izany toeram-boninahitra izany. Eo amin'ny sehatra ny fandraharahana ny fanaraka ny fivondrona ny mpandraharaha malagasy FIVPAMA sy ny université IMGAM fa hanao tetikasa iombonina nampiana ny tanora malagasy ho sahy sehatra amin'ny famoronana asa fa tsy ho tanora mpitady asa fotsiny. Bertrand Ranevmanina sy Ajara zafy ny piasa. Voarakitra ity fifanarahan'ny université tsy miankina IMGAM sy ny fivondronana ny mpandraharaha malagasy teto Madagasikara ity fa ifanohana ny rotota anosika ireo tanora izay vita fianarana mba ho sahy amoronasa avy hatrany. Ary ny anjaran'ny FIVPAMA ao anatin'izy io dia anampy ireo tanora izay volavolain'ny IMGAM izay afaka hiroso amin'ny famadihana ny vinavinany tetikasany ho lasa tena asa fandraharana mihitsy. Ny anton'izay mantsy dia misy lafiny anankiroa. Ny voalohany dia fantatra fa tsy ampy velively ny asa eto amin'ny tany sy ny firenena. Dia fampirisihana ny tanora hiroso mihitsy amin'ny fandraharana mba hitondra ainga sy tosika anankiray goavana amin'izany hoe fampandrosoana ara-toekarena izany. Efatra tsy isan-taona no tanora miroso amin'ny sehatry ny asa. Ilaina ny mampifana tanora tonga dia matianina eo amin'ny sehatry ny asa ho kosa ny tale jeneraly ny IMGAM. Firenena jerevantsika eto e. Zay firenena zay ny rehetra miara-mitondra fijery ho amin'ny tombontsoa amin'ny firenena ihany koa. Rehetra ho antsika malagasy hoe mpandraharaha amin'izay ary atao zisotomana ny olona rehetra ny vola vahiny maro eto amin'ity firenena ity. Raha tiana handeha ity firenena ity zany dia tsy maintsy atao ny tobahan'ny vola vahiny eto fa tsy eto antsika ny fampivarotra samy maharitra eto. Ny famadihana ho asa mpamokarana ny vinavinana ny tanora moa no tena tanjony izao fifanarahana izao mba hanabevo ny toe-karena eto Madagasikara. Ny pejiny sosialy mangataka ny mba hijeren'ny filoham-pirenena akaiky ny lalàna momba ny tan'olon-tsotra tsy vita titra izay voalany tamin'ny fivoriana ara-potoana voalohany ny anteny mera rotota teo ny fikambana ny tantsavy amin'ny vondrona misa 4 mialohan'ny hampanan-kery izany. Priskara Kotonandrasana sy Mami Ravoafisan.
vonona ny fampidinika sy fanometanana hatrany amin'ny fitondram-panjakana ny vovonany fikambanan'ny tantsaha nasionaly miisa enina eto Madagasikara. Mangataka kosa nefa izy ireo ny tsy ampiarana ilay lalàna vaovao mikasika ny tanin'olon-tsotra tsy vita titra. Tsy ireo lalàna rehetra izay nolaniany solombavam-bahoaka mahakasika ny fananatana io akory no tsy mety. Satria ohatra zao hoe ilay lalàna fandanian-jareo mahakasika ny boky rovotra any anivon'ny domaine tena kasitrahany renika satria tena misy izany boky rovotra zany ny fanatsarana sy fanavaozana an'izany tena ilaina. Torak'izany koa ireo tany kolonial zay amin'ny voanjo tena ilaina misaotrany zareo zahay makasitraka azy fa ity kosa ilay lalàna fanavana ilay lalàna 5 io zany no tena tsy ankasitrahanay. Zao no antony hoe raha voatany tsy vita titra na tsy vita karatany dia everina fa tany ny fanjakana ratsy na feno 5 taona nanajary teo talohan'ny voan'ity lalàna ity. Izy amin'ireo tany malagasy voalaza teo 700 reo any ka tsy mbola vita titra. Voalaza teo hoe 500 mahery fotsiny ny bife eto Madagasikara. Ohatran'izany koa tsy misy taratasy mazavany amin'ny akabeazan'ny tany hoe oviany olona io no nanajary teo. Tsy misy taratasy mazava zany fa kosa ny fomba fisainana malagasy dia hoe lovana io na tany no ajariana io na solam-pangadina io. Izany zany no mahatonga hoe tsy mety aminay. Tsahivina moa fa efa lany teo anivon'ny anteny mera rotonta ity volavolan-dalàna mahakasika ny tanin'olon-tsotra tsy vita titra ity. Mandrindra ny tontolo ny asa miroso makany amin'ny famitana ny fikarakarana ny famadihana UEFA sy ULD ireo mpiasa ECD eo anivon'ny ministeran'ny paositra sy ny fifandraisan-davitra maro ny fepetra arana amin'izany anefa ho ampahafantariny ny Antsa Rakotomanana. Raika amin'ny 50 ireo mpiasa ECD ho avadika ho ELD sy UEFA eto anivon'ny ministeran'ny paositra sy ny fifandraisan-davitra ary ny ahita ao Arakajy Mirindra. Avadika ho ELD ireo manana mari-pahaizana baccalauréat ary ho UEFA kosa ireo manana bac plus 2 mihoatra sy ireo efa niasa mihoatra ny 9 taona teto anivon'ny ministera. Efa miroso tanteraka any amin'ny fikarakarana an'ireo mpiasa 50 ireo zahay ary efa vita ny apahany amin'izay nafeny dossier sy ny fepetra dia efa vita avokoa ary efa miandry ny fahazahoany ny matricule sisa amin'izao fotoana izao. Misy ny avy eto amin'ny faritany, misy ny avy any amin'ny faritra. Ireo izay efa nahatonga ny dossier tamin'ny 7 ny andiany voalohany izay nafeny ny fepetra dia misy ireo avy any amin'ny faritany, misy ireo avy eto amin'ny faritra Antananarivo ary ireo andiany faharoa izay nafeny ny dossier ihany koa izay ho karakaraina manomboka anio dia efa misy ny avy any amin'ny faritra. Tsy misy zany ny fanavakavahana fa izay nafeny ny dossier rehetra na avy eto amin'ny faritany Antananarivo na avy any amin'ny faritany dia tonga dia efa natao avokoa. Raha nambarany tompony andraikitra anisan'ny ladam-pamehan'ny ministera amin'izao ny fijerenany tombotsoa an'ireo mpiara-miasa. Ela mba nandrandrana izany hiakatra eo mpiasa-panjakana izany ka dia tonga amin'ny toeran'izay amin'izao fotoana izao. Raha tsy ahivina dia misy 300 ireo mpiasan'ny ministeran'ny paositra sy ny fifandraisan-davitra ary ny ahita ao Arakajy Mirindra manerana ny nosy. Eo amin'ny lafiny fifamoivoizana kosa voasokajy isan'ny toerana tsy azo hijanonana mihitsy ny rokady arivo isoroana ny lozam-pifamoivoizana sy ny fitohanana. Nanatanteraka fanentanana ho an'ireo mpampiasa lalana ny polisy sy ny ministeran'ny kolotsaina sy ny serasera ary ireo sampandraraha misana ny fifamoivoizana. Voaherina Espérance Ernirina Rasolarzona. Lalana mikodana mirefy 4,2 kilometatra ity rokady nord-nord-est ity. Ahitana fiatsonana na rebus 470 eto. Raha ny hita tety efa misy ireo taksi be mampiasa ny lalana ary maro koa ireo fiara tsotra mandeha saingy tsy manaja ny fitsipika ifampivezana dia tsy efa azona mijanona ety antenatenan-dalana. Karetsaka dia mety andalo amin'ity lalana ity fa ny zavatra tsy azony atao dia ny manala olona na mijanona eny anelanelany eny tsy azony fiara karetsaka atao izay. Dia ohatr'izay koa tsy ny fiara karetsaka ihany fa ny rehetra mihitsiny izay mandalo amin'ity dia lalana tsy natao hijanonana izy ity
ny antony a dia amafisin'ny polisy pirenena eto ho fiarovana ny olona satria miaro ny olona zay ny asan'ny polisy pirenena dia ho fiarovana ny olona tsy isian'ny loza no antony tsy hijanonana amin'ity rocade ny arivo ity. Ankoatra ny fisindro polisy miatrana eny amin'ireo rond-point efatra amin'ity lalana ity dia misy ihany koa ny polisy manao navette manara-maso ny mety ho fandikampi-tsipika eny an-dalana. Ny sitraka fampahafantarana sy fanentanana momba ny fandrindram-piterana avy amin'ny PFPH na ny plateforme des personnes handicapées de Madagascar ny akamana ny kanny marenina etsy 67 hectares tanjona moa ny ampahalalana azy ireo ny zony ary alalana izy ireo ny zava-misy eny amin'ny fiarahamonina. Orela Rafringa sy Fi Rarzona. Ireo mpianatra amin'ny klasy fahatelo no miakatra no voakasika ity tetika asa ity ka manomboka amin'ny 17 taona no mihoatra. Toy ny olona rehetra na manana fahasembanana aza izy ireo dia tokony afantatra ny tontolo ny fandrindram-piterahana amin'ny ankapobeny. Anampidirinay ao anatin'ireo le fikambanan'ny olona manana fahasembanana zany ny akama na ny sekoly mitaiza ny marenina mena fanentanana mikasika an'izay le fahasalamana ara-pananahana sy ny resaka ady amin'ny herisetra mianjady amin'ny olona zay satria izy ireo dia miserasera any anivon'ny fiarahamonina any dia zavatra tokony ho hainy zany mba tsy isiany ny loza anjo azy na ny manodidina azy ao anatin'izay lohahevitra anankiroa zay. Taloha zahay tena mbola tsy nisy fifanana momba an'izany mihitsy mahakasika ny fandrindram-piterahana sy ny ohatr'izany fa ny handicapé international izy no nampafantatra dia hoe ahoana ny fiarovana mba tsy ho bevoka izy zany nampifananay. Ny olona tena tsy misy fa tsy dia misy zany sady tsy misy koa ny mpandika teny amin'ny télé dia matetsika tsisy fa rehefa mba misy mpandika teny dia mba azonay ihany fa le izy zany tsy dia misy dia tsy dia mahazo zay. Ie, le hoe resaka mahakasika le mahazo tombontsoa amin'ny rehefa hoe zany hoe rehefa alohan'ny mariazy dia tokony tsy hiroso amin'izany fa lasa miteraka vokatra ratsy le izy. Zay zao ny vokatsoa azonay. Tsy atao zany izy alohan'ny mariazy. Satria ihany koa indraindray ny lehilahy tsy hita sy ny ohatr'izany fantanjanay zao aloha hoe miofana tsara aloha sady zay koa zao mbola kely dia miomana aloha omanina tsara aloha le ho avy. Fiara-miasa avy amin'ny Ouishtou Action sy ny HCI na ny Humanity Inclusion no nahafahana nanatanteraka ity hetsika ity ary toy manerana ny nosy. Ny fanomezana fanampiana ho an'ireo olona tradoza tany midongy atsimo eo ihany koa ny fampianarana amin'ny video amin'ny alalan'ny internet ny andinindin'ireo no arahantsika ao anatin'ireto vaovao tapatapan'ireto. Ny lozan'ny tranga teto amin'ny Fokotany Benoniky commune Lavaranga aty midongy atsimo dia tsy nitazapotsiny ny Fizafafi izay fikambanan'ny zanaky ny faritany Fianarantsoa Rindra Mato Christine Razanamasoa filohan'ny anteny Merapirenena fa nanolotra lamba firakotra sy lela vola. Misy ny namoiny aina maro ihany koa ny very fanagnana asiary managnadidy ny fikambanana Fizafafi. Taorin'ny farafangana teto fangaindrano no nitsidika ny toby fitaizana mararisaina eto amin'ny tobiny Ambohipinoana olany tobiny tsy fahampiana ratsakafo ka nanampy ny fikambanana. Sy afaka mamboly no marary eo dia mihinan-kany fosiny. Eto besaka ny sahira mila fagnampiana. Mahatratra 720 ny marary tsabony eto ary miisa 480 kosa ny mpiandry. Marina fa tsy olona veto vangaindrano ihany no mitsabo teny eto fa mandray ireo avy amin'ny faritra rehetra manodidina ihany koa ity toby ity. Miampy iray indray ny fampianarana amin'ny video amin'ny alalan'ny interneto. Tantsoroka an'ireo kilasy fahatelo sy kilasy famaranana amin'ny alalan'ny tambajotra ara-sosialy isika iray. Application raisina amin'ny www.isikaray.com izy ity. Fiara-miasa ny ekipan'ny Madaboky sy ny mpampianatra avy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Ny afahana miditra aminy zany téléchargena ile application miditra any amin'ny Play Store, zay ny tena tsara kokoa miditra amin'ny Play Store na ihany koa miditra amin'ny page Facebook ny Isika Ray dia afaka alefa ihany koa le application dia rehefa azo le application installé amin'ny téléphone Android dia afaka ampiasaina avy hatrany. Isan'ny tanjona moa ny hanampy ireo afaka baka tsy ho disy lalam-piofanana eny amin'ny anjerimanontolo. Ny maresaka ara-panatanjahantena ho tanterana ny 20 sy ny 17 ary ny 20 ny volana Jolay izao ny Rally Vakinankaratra 2020 sy 2020 dingana faharoa amin'ny fiadiana ny tompon-daka ny Madagasikara amin'ny rally moa izany. Christian Rakotoarsoa sy Tojo Fanomezana no hitatitra an'izay.
dingana manokana 7.10 ny fananana amin'ity rally vakana karatra 2.20 ity isy ny super spécial roa atao ao amin'ny parc de l'Est ao an-tanàna Antsirabe mihitsy. Ny zoma manao ny visite technique et visite administrative ny maraina amin'ny 1.20 sasany cérémonie de départ dia amin'ny 12 départ ny tômôbila voalohany izay manao ny épreuve spéciale ao amin'ny parc de l'Est Antsirabe ihany dia miverina amin'ny gare izy dia miditra parc de réparation dia miverina indray mandeha amin'ny parc de l'Est indray dia miverina avy any izy dia miditra réparation dia mankao amin'ny art hôtel zany ny parc fermé. Fangatahany région ny amerenana amin'ny parc de l'Est amin'ny tantarany sy ny amerenana azy ohatrany taloha indray zany ny antony anaovana azy amin'ny parc de l'Est. Eo ihany koa nefa ireo épreuve spéciale atao amin'ny lalana any amin'ny ilany antsinanana Antsirabe ny asabotsy sy alahady. Combat io rally deuxième manche ny championnat de Madagascar. Combat tena combat io. Ao daholo ny grosse voiture rehetrarehetra sy ny pilote rehetrarehetra zany satria amin'ny manche deuxième manche azy zay dia samy mba miezaka fa izany publiena ihany moa ny amin'ny information fédération ny toerana hoe point spectateur zany. Miara-miasa manomana sy mikarakara ity rally vakana karatra 2.20 ity ny club Tazam, ny fédération sport automobile eto Madagasikara, ny faritra vakana karatra ary ny commune urbaine Antsirabe. Eo amin'ny maresaka avy any ivelany ny sokatra ny aliny zoma teo ny alim-pandihizana atao Frantsa raha nikatona indritra ny fotoana lavalava noho ny fihibohana hipokolona ny efitrano tanora avokoa moa ny ankamaroany izany nandrasan'izy ireo efa ela ity fisokafana ity enitra kosa nefa ny fanaraha-maso ny fepetra ara-pahasalamana. Mamso Hortensia eo amin'ny sary ny France 24. D'histoire à Aix-en-Provence, ils sont sur leur 31, 1 an et 3 mois qu'ils attendaient ça. Enina ambin'ny folo volana teo no nandrasany maro ny fisokafany alim-pandihizana atao Frantsa. Nararaotina ny fotoana lava tsy nahafana ny voaka noho ny fihibohana, nafana ny fety, hipokolona ny efitrano fandihizana, tanora latsaky ny 1.30 taona avokoa, nameno ny 5.70 isanjato, entitra mifanaraha-maso ny fanajana ny fepetra ifehezana ny fianaky ny valana retina coronavirus ny tompona andraikitra. Ny variant Delta raha teo efa hita manerana ny sistany ny Frantsa, vao ety ambavahady idirana ny efitrano fandihizana, dia efa takina ny karatra manamarina ny fahavitana vaksiny 12 andro farafahakeliny ny faharetana. Ankoatr'izay, tsy maintsy mitondra ny taratasy manamarina fa tsy mitondra ny tsimokaretina, latsaky ny 12 ora io. Tsy nampino ny amarin'ny olona namonjy ny alim-pandihizana tamin'ny andro voalohany ny sokafana. Hita amin'ireo toerana sasantsasany ao Frantsa koa ny fitiliana vita eo no eo, afaka marinina amin'ny alalan'ny finday. Une réouverture à contre-courant, alors qu'à Barcelone ou aux Pays-Bas, les autorités viennent de décider de fermer les boîtes de nuit. Any Barcelone sy Pays-Bas kosa indray dia voaterina katona ny alim-pandihizana. Manaraka izany ny mpitantana toeram-pandihizana ao Frantsa amin'ny fanapa-kevitra mety ho raisy ny filoha Emmanuel Macron amin'ny alatsinainy izao satria tafiakatra 780 ny tranga vaovao tao Frantsa ny zoma teo. Beaucoup redoutent déjà l'allocution d'Emmanuel Macron ce lundi. Azadiny fandarana lazaony marina rehefa avy eo amin'ny 7 ora alina dia izay koa no mamarana ny fampahalam-baovao tamin'ity aligny ity ankasitrahana bevata ny fanaranao an'izany hatramin'ny farany mbola manome fotoananao amin'ny amaray koa veloma tompoko.